Firy zao nandalo fahadisom-panantenana tamin'ny fiainanareo? Ary ahoana raha tena fahadisom-panantenana lalina izany? Ary firy indray no tena nahazo ratra mafy tamin'ny fiainana? Izany hoe tena nangiry-firy tamin'ny fiainana mihitsy. Hitanareo zao, efa fotoana tokony hijanonana amin'ny fisaonana izany zao, andro vaovao zao. Fotoana tokony androsony zao. Zao androany zao, melohan'ny alanao eto. Sika zany tena ho siny hoditra vaovao ka afaka no asiana divay vaovao ny fanamasina ihany koa ao anatintsika ao. Manana olana maro sika, za koa efa nanana maro, efa tena diso fanantenana tamin'ny fiainana. Fa hitanareo na zany aza. Fa tsy izay zava-mitranga amintsika no mahatonga antsika tsy ho faly, fa ireo toetra antsika amin'izay zava-mitranga no mahatonga antsika tsy ho faly mihitsy. Ary afaka mahazo anareo hiala amin'ny aizina fotsiny dia andrehatra jiro mialohan'ny ilanareo eto dia amantaranareo fa Jesosy ngefa nandovidiny lafo be mba hanananareo fiainana mahagaga sy mahafinaritra. Ny mpangalatra tsy avy raha tsy hamono sy hangalatra ary andringana, fa Jesosy nazy hoe zaho avy mba hahafahanareo manana sy ankafiny fiainanareo dia ananareo zany feno mandra-pitobany. Hitanareo zao ty afara ty zany tsy ho an'ny toerana feno olona maro, tahaka izao eto Amerika zao ty zao dia ho anareo any amin'ny tanàna any afovoan'ny Afrika any, ho any any Inde, ho any any faritry Azia any, na ry olona any atsinanan'ny Eropa, ny devoly mitady ampisainanao hoe ianao indray dia tsy manana karazana fiainana hafa ankoatra zara fa izy foana ihany, zany foana ihany no afaka tenainao tsy ianao tena afaka manana fiainana mahafinaritra sy tsara ary magaga tahaka ny olo-kafa ihany koa. Fa tsy mbola tary zany mitady toetra tsara dia manomboka indray. Tsy mbola tary zany. Manomboka indray. Inona mitranga raha manana hevitra ianao dia tsy mety anefa izany. Hitanareo ny sain'ny olona mandamina ny alehany fa Andriamanitra no mitarika ny diany. Hitako fa mila manomboka matoky an'Andriamanitra sika fa hoe rehefa tsy mety amintsika ny zavatra sasany raha tokony ho tezitra ianao na hanao toetra ratsy dia mety hoe Andriamanitra miaro antsika amin'ny zavatra izany fa tsy takantsika akory. Reto misy zavatra telo izay nosoratako tao amin'ny boky. Raha nanao izay tratry ny herinao ianao nangalana fankatiavana indray fa ilay namana ny voamaiky nisisika tamin'ny fisarana amin'izany fiarana izany. Andriamanitra zany mety mitarika amin'ny fanankatona ny varavarana. Mety Andriamanitra manakatona varavarana izany. Zany zao mety fankatiavana izay tena mamotika anao eny an-dalana eny mihitsy fa ilaza zavatra aminareo zahay fa nianatra ny fombako tsy hanao izay fihezana mihitra amin'ny fitiavana tahaka izany dia jery andry dia jery anty Ekipty dia hoe te ho isan'izany koa. Fa miteny aminareo aza mivavaka foana hoe Andriamanitra ianao no mampiditra any amin'izay tianao hidirako rehetra. Raha tianao tena hiaraka amin'ity olo ty dia izay zany. Raha tsy mampanina azy any satria haiko fa raha tsy Andriamanitra no mitarika ny diako tsy maintsy afara amin'ny olana foana zany. Aza mba mandany andro miaraka amin'ny olona izay verinao fa manandanja zany satria hoe anao manandanja koa zany. Fa raha manao ny asa takiny ianao ka mezaka hiditra amin'ireny fianarana ambonireny kanefa ny laviny izay mahainao anao, Andriamanitra mety miaro anao amin'ny zavatra izay mety handratra anao amin'izany. Raha tena ny asa mafy arak'izay vitanao ianao kanefa ilay asa tsy nety azo, mety Andriamanitra miaro anao amin'ny asa izay tsy fenonao mihitsy zany na koa mety tsy ahafahanao mamela ny fianakavianao tanteraka. Raha toa ka latsaka anaty embouteillage ianao nefa maika dia izao ianao tezitra be satria tsy mbola tonga any amin'ny tianao hisy ianao. Mety Andriamanitra miaro anao amin'ny loza zany any an-dalana any izay mety hahafaty anao mihitsy. Ka raha tokony tezitra ianao, zazy devo zao nianatra ny laza hoe eo an-tanany ny fotoananay. Ny fotoananay dia eo an-tanany. Aza mandany andro amin'ny fangidiny zany satria ny fiainana tsy mandeha amin'ny tianao andehanany fa lazao tsotra fotsiny hoe tena mety manana hevitra izay tsy haiko Andriamanitra izao. Za dia atoky azy. Misy olona mba mandray zavatra amin'izany ve androany? Eny ary zao dia te resaka aminareo ny amin'ny fananana sy ny hoditra vaovao a. Matio 5:9-10. Ary tsy misy olona manampina lamba tota amin'ny tapadamba tsy mbola voalona fa
ny vaovao zay natampina dia androvotra ny lambaka hitatra ny tritra ary tsy misy manisy divay vaovao ao anaty siny hoditra tota raha izany dia ho tritra ny siny hoditra ka ho raraka ny divay sady ho simba ny siny hoditra fa ny siny hoditra vaovao no asiany olona divay vaovao dia miara-maharitra izy roroa hitako izao fa ilay divay vaovao raha tena izay marina tena resantsika lalandroany dia ilay fiainana mahery vaovao izany fanomboana ny vaovao indray dia ilay siny hoditra tota dia toetra taloha izany ny fomba fisaina taloha momba ny tenanao mila manomboka misaina ny tenantsika sika araka ny fijerin'Andriamanitra atsika fa tsy tahaka ny fijerin'ny olona atsika ianareo ave mila mahita ny tenanareo araka ny ahitan'Andriamanitra anareo nareo fa tsy ny fahitan'ny olona anareo sy firesany anareo tena mbola tokony averiko angamba mila mahita ny tenanao tahaka ny ahitan'Andriamanitra anao ianao zany no antony ilana hitsanganako eto foana ilazako hoe nareo dia tena mahagaga tokoa nareo nge tena mahagaga mampitanatana vavy re olona na dia ny fomba nanaovana ny vatantsika fotsiny aza raha manao lesona fahasalamana fotsiny zay zavatra tsy ataoko zany dia tena hitolagaga nareo ny amin'ny fahalalana ny zavatra rehetra izay mitranga ao amin'ny tenanareo isan'andro na ahatonga nareo aina tahaka izao Andriamanitra mifehizany rehetra zany namorona atsika izy nampiasa ny tanana tamintsika izy no mihazona atsika manana fahaizana sy talentenao ary fahalalana maro dia manatsaina ianao dia manana hery dia manana famoronana ao aminao dia manina zao ianao no mandeha mipetrapetra-potsiny eny dia avy eo tena mety tsara zany manao Joyce zany a marina zany aza mandany androm-piainanao amin'izay toetra taloha tany zay niompana tamin'ny zavatra taloha zay nandiso fanantenananao tamin'ny fiainana firy aminareo zao nandalo fahatsopanantenana tamin'ny fiainana ary ahoana raha tena fahatsopanantenana lalina zany ary firy indray tena nahazo ratra mafy tamin'ny fiainana zany hoe tena nankirifiry tamin'ny fiainana mihitsy hitanareo zao efa fotoana hijanonana amin'ny fisaonana zany zao andro vaovao fotoana tokony androsony zao androany zao melohany elanao eto sika zany tena ho siny hoditra vaovao ka ho afaka no asiana divay vaovao ny fanamasina ihany koa ao anatintsika ao fa andro vaovao zany tena andro vaovao zany rehefa diso fanantenana ianao dia niteniko anao androany dia hoe miverena indray ianao amin'ny toetra iray vaovao manova ny zavatra rehetra mila manana toetra vaovao mikasika an'Andriamanitra azy ianao hitanareo sika nge efa nahitan'Andriamanitra tamin'ny endrika diso nandritra taona maro Andriamanitra tsy mba hoe tezitra amin'ny olon-drehetra zany dia hoe miandry amelony rehetra fotsiny isaky ny mahita azy ireny manao fahadisoana matetika fa Andriamanitra ny fitiavana sy famindrapo izy dia efa merenana indray sy fahafana manomboka indray dia mandresy lahatra foana izy raha manoto sika mandresy lahatra iala izy fa sika koa tsy ho afa mialamaina amin'izany fa Andriamanitra dia anitsy atsika dia andresy lahatra sy anafay atsika ary tsy tia atsika izy raha tsy manao zany filaza zavatra iray aminareo Andriamanitra indray tsy mba miala aminao zany hoya izy indray tsy mba hiala aminao izany izy tsy miala aminao zany Andriamanitra zany tsy mora mijanona aminao zany mety tsy mbola nanomboka akory azy izy amin'izao amen mila mitandrina tsara ianao ny amin'ireny toetra ireny za zao nandao fotoana zay tena laiko ny adina tamin'ny toetra hoe tena efa miantitra zany azonareo ve taitra tany amin'ny fandrimbaintany teny andalany valo amin'ny telopotona tamin'ny fiainako miamalotoloto ny jiro dia ilay rideau koa efa tena miforiporitra dia efa mivasoka koa ilay tapi eo zany ianao tsy haiko aloha tsy haiko Andriamanitra raha mbola hoe hitanareo zao tsy mamela zany fotsiny afa toy ny hoe feza teny tsy feno zany zao tsia
za tena voata mihitsy manao zao zavatra ataoko zao, za tena feno fisaorana ny amin'ny fahafana manampy ny olona zao. Mba mariny za koa tsy tena anareo tena tsy niaritra zany mihitsy afa milaza fotsiny hoe za koa tsy amely zany. Ianareo nahoana satria za mamita ny fiazakazahako, za mamita ny azakazako. Tsy mila fahaizana manokana ny manomboka an'izany. Fa tena mila lelana vehivavin'Andriamanitra, sy herin'ny fanamasina betsaka, ny mamarana ny azakazakao, dia tonga arak'izay ilain'Andriamanitra anao marina. Ary efa tapa-kevitra ny nampianareo arak'izay tratrako aho, dia izay vitako rehetra. Eny ary, Jaona 1:20. Mitsangana ny Lazarosy. Voalohany indrindra aloha tena tiako ny 5:50 ka tonga dia anomboka eo aloha. Hoy Jesosy taminy tsy voalazako sy nampanantenaiko ve fa raha ino sy ankinamiko ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Zany zao no isan'ny toetra voalohany ilaina nananao dia ny toetra-pinoana mihoatra ny fisalasalana. Ka isaky ny mifo dia mitsangana ary lasa hoe za mino fa isy zavatra tsara hitranga amiko androany. Afaka manao zany fahazarana ve ianao, za mino fa isy zavatra tsara hitranga amiko androany. Daondra matsika zany, za mino fa isy zavatra tsara hitranga amiko androany. Za zao zany mandre karazana monomonina hoe tena efa nanandra zany a maly. Fa tsy nisy tsara nitranga zao dia ataovindray zany, dia avereno, dia avereno, dia avereno, dia avereno, dia avereno, dia avereno. Dia ataovy mandra-pahareraka ny devoly zany dia aleo azy mandreanao ilaza toetra mahomby. Ka tsy tia mangina ny tananao tsony azy izy. Jesosy nankeo am-pasana dia nanao hoe Lazarosy mivoaka tao. Dia nivoaka tao izy. Fa tsy tena rentsika matetika ny farany tantara, fa ny toy tantara no tena tiako resana aminareo androany satria Jesosy mbola niteny zavatra hafa zay hitako fa tena manan-danja kokoa. Hoy izy hoe esory ny lamba-paty eny aminao iny. Zany misy atsika amin'izao manao izay anesorana lamba-paty sika satria efa nateraka andray, zany hoe efa pino ianao, efa nandalo fitsanganana tamin'ny maty zany, efa azonao sady ilay fahaterana andray. Fa raha mbola hiazona lamba-patinao ianao, tsy mbola afaka azony fiainana izay tian'Andriamanitra ho azonao ianao. Ino ary zany lamba-paty zany? Ireo toetra taloha, fomba fisainana taloha, fomba firesaka taloha, fomba fietsika ao taloha. Mara zany manina raha mba manana fanomboana vaovao amin'ny fomba firesaka ao androany. Ahoana raha mba milaza ianao hoe za tena hijanona tsy teny zavatra arak'izay na izy azy taloha fa mbola hiresaka zany mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Mangata amin'Andriamanitra mba tsy tenenanao zavatra tsy mahomby na dia tena voaratra mafy azy ianao raha ny amin'izao aza manome varavarana misokatra ho an'ny devoly zany mba ahafahana manaratsy zany kokoa. Fa toy izy foana ny filazana hoe Andriamanitra zaho matoky ianao ny zavatra tsara hitranga amiko. Tsy mbola tara zany ny amiko. Tena tiako ny afatra androany. Hitanareo taloha nge mety mahazatra fa mety efa simba koa zany. Ary tsy misy osotra tsony koa, zavatra izay tsy ampiasain'Andriamanitra tsony. Fa tsy nisy osotra tsony da vela tao amin'ny Saoly. Fa Andriamanitra nahita hevitra vaovao, osotra vaovao, ho an'ny hevitra vaovao, any mpanjaka vaovao. Tsy misy zava-doza tahaka izany hoe miezaka mampanao zavatra izay efa hita fa tsy hisy aina tsony ao aminy. Tahaka ilay fitenenana hoe rehefa maty 10 taona ny soavaly iray fa tsy tokony hitangenana tsony zany. Wow. Vaovao isa-maraina ny famindram-pony. Isaky ny 420 ora dia manana tombony hanomboka andray isika. Hitako fa na dia ny fomba nandaminan'Andriamanitra fiposana sy ny filetehany masoandro aza dia efa afatra ao atsika. Za tena zany mihitsy. Za tena mino ny fomba nizaran'ny andro 420 ora miverina. Dia donc atao hoe raha tena hainao tsara zany dia mifoha ianao anatin'ny 20 ora dia matory atin'ny 20 dia fa mety mafy amin'ny sasany aminareo zany fa hitanareo.
na manao anazy ny asarotry ny olana amin'ny fotoam-patoriana rehefa mba afaka matory tsara ianao de tony mba tsaratsara zany ny apitson'iny fa lazain'Andriamanitra hoe vaovao isa-maraina ny famindrapony ka ny marina ny isa-maraina de fanomboana vaovao aza mitsilany eo mpandrina ny maraina de misain'ireo adisoana rehetra vitanao maly fa zany mihitsy ny tadaviny devoly atao aminao fa tiany animba ny andro any ianao mialohany alanao ao mpandrina isan'ireo zavatra tsy nety rehetra vitanao maly andaingany devoly Isaia 7:7 Isaia 7:7 aza matsiaro ny lasana ireo zavatra efa lasa taloha tany indrao efa anao zava-baovao za efa anao zava-baovao de tenanareo zao teny efa tsy androko zao zay ahitana zay ataon'Andriamanitra fiainako amin'ny taona vitsy ho avy mifanamby afa tena mbola tsara de tsara de tsara hatrany indrao anao zava-baovao tsy tsikaritra ve zany midika zany hoe jereo zany afaka jerenareo amin'ny masom-pinoana ve zany ary mba ho asianareo fitandremana ve zany eny any anefitra no anaovako lalana ary any amin'ny tany lao no asiako ony ina ony lazainy ary akoatra zany koa tsy mampaninina zay ola mpianana misy anao zao mbola afaka manao zava-baovao de mbola iteny ihany ary efa nanana velibetsaka tamin'ny fiainana ianao tena mandratra zany de mangiry firy misy le fahatsapana tahak'ilay hoe toy reny efa hivoaka reny mihitsy no anatinao ao tena takatro tsara zany haiko zany za efa niainatranga zay nahatsapako tak zany zany de fihetsepo ihany zany satria isaky ny mameno tenanao betsaka amin'ny zavatra ianao ka tsy mety zany mazava ho azy tena mandiso fanantenana hitanareo manana safidy roa ianao afaka miaina ny fiainanao diso fanantenana na afaka manomboka indray zany ihany no safidy ananantsika miaina ny fiainanao diso fanantenana na miaina any amin'ny lasa de mamela ny devoly anaonao mahonena na nilika zany zavatra any ala amin'ny tenanao ka anaovanao hoe velona Andriamanitra sady miaina aty an-tany koa izy de efa manana hevitra ho ahy izy zaho anaiky izay nataony fa ho zao afaka manao zay lazainy fa vitako koa de mbola nomboka indray de mbola anao toetra vaovao sy fanomboana vaovao za tena hiala amin'ny lamba-patoko tia no andro nataon'ny tompo de tena ifaly sy iravo zao sika rehetra samy manana olana amin'ny sehatra sasany foana mety tsy tena mianatra aingana tahaka ny olon-kafa ianao na mety tsy mandralesona tahaka ny fandraisany azy ianao zay zao mananjanaka lazay izy zany ny faralahy zay tena marantsaina fa izy tena tsy nahy mihitsy tany am-pianarana de hitanareo le izy zany izy tsy mitovy fianatra amin'ny olon-drehetra zany raha ny taloha fa tsy mbola takatra ry zareo zany aloha satria ny fomba fampianaran-dry zareo ndrehetra de iray ihany fa ny azy de maiko koa izy mampiasa ny tanana sy ny hetsika saiko taka izy zany de ola mihetsika koa ny fomba izany manao zavatra raha vao tsapainy zany de lasa izy ny lehibe ny asa fanomponay de saiko ao anatin'ireny fifandraisan'ireny foana izy mandritra ireo dingana rehetra reny de ny zanakala mato David indray lehibe ny asa rehetra manera-tany de eo anelany andreo lareo zany hoe wow ry zareo zany tena manao asa marobe de manao zay ampandeha zany ho asy David mba anananay fahafahamiana kely amen nefa za tena natsiaro zao mihitsy hoe izy ty hoe zany de tsy maintsy ara-iaina amin'ny komandram-pahafaty marina sasany aminareo zao mananjanaka zay sainareo tahaka zany zany zao ohatrany hoe ianao ve zao de mbola afaka anderery ve ianao hitanao ina ary nataonao zao zany hoe za nanana zanaka vaviray zay efa tsy hitako tsony zay atao aminy satria izy de hitanareo le rehetra zay zany vehivavy tena nikorotana ary za nampyme fa izy mihitsy zao no mandamina ny etako sy ny korsako de karakara sy manampy mampatsiahy ny asako
fa mba omeo fahafahany zany tsy hoe raha manana fahabagana ianao amin'ny fiainana zany tsy midika akory hoe tsy afaka manao zany anao Andriamanitra rehefa mianatra miankina amin'ny fotsiny ianao. Amen. Milaza an'izao ary tsy manao fananiana manambany ny tenako fa mahay tsara kono zany fa ilaza tsotra aminareo ny marina. Zany hoe za nge tahaka ny olona rehetra ihany. Zany hoe zany hoe za zany tsy zany hoe za mba manana fahatakarana tahaka ny rehetra ihany fa tsy de hoe tena manana fahalalana meo mpanamin-javatra koa. Azonareo le resaka zany de hoe ianao no manao efitra amin'ny fiainanao ho an'Andriamanitra de manao reny dingan'ny finoany reny ianao de tsy miala mihitsy ianao de tsy miala andaharana fa tsy ho resy zany koa ianao amarana zany foana ianao anao zava-magaga amin'ny alalanao Andriamanitra de tsy mampaninona zay tsy ananao zany rehefa miaraka amin'ny fotsiny ianao. Mba takatrareo hoe zany tsy mampaninona any miteny anareo zay zavatra tsy haiko satria za manana Andriamanitra de izy mameno amin'ny fahalemeko miazona ho mafy izy manao aho tanora izy de mampihetsika miazona ho faly izy ka raha mahay mandresy ny tenantsika fotsiny sika. Zao mba jereo kely zao aza mijery ny tenanao fa izy ihany jerena. Eny ary fa mila faranako kely aloha vetivety mikasika ny Zakaiosy mifona aminareo raha mandre amin'ny resaka azy nareo fa tena tiako fotsiny izy. Lioka toko 7:10 afaka vakinao anao koa zany. Jesosy zany tonga tao tanàna de nitady ahita azy Zakaiosy fa izy aloha de tena fohy kely ka tsy nahita tao anaty olona tao. Le Zakaiosy fohy kely. Tiako zany sika nge fohy daholo amin'ny zavatra sasany. Re olona fa afaka niafina tany ambadiky ny azo tany izy de niravan'ny tany. Wai za fohy kely tsy afaka mahita Jesosy nefa ny olona rehetra de afaka mahita azy daholo fa za aloha zany de fohy fa naninona ary raha mba lava. Mety ho tsara zany zao anareo olona lava be reo. Mba azonareo ve zay lazaiko azonareo? Satria Zakaiosy nanao zay ahitany an Jesosy ka de niazakazaka teo alohan'ny olona izy de nianika teo ambony hazo. Mba manana mpianika azo ve sika androany eto? De takatrareo fa misy fanamariana ara-panahy zao amin'izany. Eny ary ka mety misy tsy aombiazanao anoany zao fa mba miezaka kely ihany. Mety mamila tena miezaka mafy ianao any am-pianarana any. Mety mamila miezaka mafy be ianao mba andaminana ny fiainanao. Fa samy manana azy daholo ny rehetra. Za zao tena nanao fanamby maro mihitsy. Fa nefa rako lasa tany amin'ny fandro lehilahy fa tena tsy lazaiko nareo impiry. Zany hoe tsy mivazivazy za tena mivoaka ny tranom-bahiny de tsy mirara mihitsy hoe impiry zany tanatin'ny herinandro de ianao moa zany mila miodina ankavia de za mankany ankavanana foana. De tsy hitako amin'izay zay alehako fa nefa rako any anaty trano fandrona foana. Aiko aloha fa ndraindray tena miasa loha amin'ny zavatra hafa foana azonareo. Fa hitanareo zao za tena te hianika azo. Ajanony ny fiahina zay zavatra tsy vitanao na zay tsy hainao tsara de atombohy amafisony amin'ireo zavatra zay afaka ataonao de avelao Andriamanitra no andray tanana zavatra sisa amin'izany. De noho zao ary efa marana an'ity zao Zakaiosy zany olona fohy kely fa nitady zavatra izy de tena niteny mihitsy izy tsy maintsy azoko zany. Niazakazaka aloha izy de nianika azo aveo. Raha mamaky ny tantara ianao de zao ny zava-nitranga. Efa nandalo tamin'izay Jesosy de nahita ny Zakaiosy teo ambony hazo izy. De naninona ary Jesosy no nijery ambony teo amin'ny hazo io. Satria ny zavatra tao amin'ny fanahin'ny Zakaiosy tao kasika ny fanahiny Jesosy de nisy fifandraisany zany. Satria Andriamanitra tena tsy ireny toe-tsain'olona hoe za andray tsy mba hialy zany. Tsy maninona zany na manan-kilema za fa za hiezaka de mba olona zay tian'Andriamanitra izao koa. De mba hainareo zay lazainy Jesosy momba Zakaiosy, hoy izy hoe avy midina aty fa eritrano hisakafany aminao aho anio. Wow! Ary izy moa zany de mpamory hetra, zany hoe tena mpanota sy mpangalatra mahay mihitsy. Fa nahita zavatra hafa tao aminy Jesosy zay afaka hiasany ndraiky io.
dia mino afa mahita zavatra aminareo koa andriamanitra androany izay afaka iasanyndray. Mety mila mianika azo vitsy ianao amin'ny fiainana fa afaka mahazo fanomboana indray, tsy mbola tara zany ny manomboka indray. Marina mitsangana ianao dia omeo fidarana be Andriamanitra.